RTL Manoul Tawanao. Baraka lero izay fomba fiarahabana aty Mananjary izay no indrambitsiko ihany koa amin'ity anioity andorana ny araba ho antsika rehetra manaraka tsy tapaka ny fandarana fiarahabany Mananjary izay satria ny tanàna Nandovo Sira no hotsidihantsika amin'ity anioity tanàna Nandovo Sira izay iray ao anatin'izany hoe distrika ny Mananjary izany. Araka ny fanampanantenana antsika dia manana ny tsiambaratelo moa izay io tanàna io araka ny efa nambarantsika dia manakasana izany tanàna izany satria misy ny fanasana izay tsy inona fa Sira ary dia inona fa alianantsika rehetra izany hoe anaraka ny tanàna Nandovo Sira izany ka dia manasa antsika rehetra ary tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Tes nouveaux forfaits pour tes réseaux sociaux préférés sont chez RTL. Tu tapes étoile 114 étoile 36 dièse, tu profites du forfait Facebook pour la journée. Et tu tapes étoile 114 étoile 38 dièse pour profiter du forfait WhatsApp et discuter jusqu'à minuit. Connectez-vous sur RTL Internet. RTL Internet, le réseau intelligent que votre smartphone mérite. Fokotany indray ao anatin'ny kommuny Mananjary ambony vohitra any amin'ny faritry Vatovavy Andovo Sira. Fa izay iray antsoina hoe poster na tonga ny anarana hoe Andovo Sira. Nitrandraka Sira tamin'ny dobo iray lehibe teto Andovo Sira i poster. Dobo iray lehibe misy rano masira. Eny atsinanan'ny route aerogara no misy ity dobo iray lehibe masiry ity no izy mifandray amin'ny ranomasina. Avy amin'io dobo masiro io ny evin'ny anarana hoe Andovo Sira. Ao Andovo Sira ao misy an'ilay hoe dobon'ny postera. Masina be sy ainomina misy ay hohanina zany io rano amin'izao. Satria misy kanala mampitohy an'le ny rano. Ary amin'ny ranomasina efa misy karazana kanala zany any efa mitoety amin'ny ranomasina dia efa nisy olona tafiditra tany araka ny tantara anazy le ino le mpitakiro daoka regny le mihirika laoka zany dia avy amin'io le hoe dobo sira io na iviny le hoe Andovo Sira. Mananjary kommunina ny fehy azy antam-bahoaka ny tompon'ny tanàna eto Andovo Sira. Izy ireo ihany no nonona teto amin'ity toerana ity tany am-pindohana fa amin'izao fotoana izao kosa efa mifangaro sy mahay miaramaina eto ireo mponina avy amin'ny lafy valony nosy. Na izany aza nefa ny antam-bahoaka sy ny antemoro no tena betsaka eto. Ho an'ny antam-bahoaka ny ainga avy amin'izany dimy lahy zany ny fihevian'izy ireo. Dia le io dimy manjaka io ny antam-bahoaka zany mizarazara satria efa be da be le ankohonana aty afara. Dia lasa mifindra mihitatra ohatran'izay. Fa ny tantarana antam-bahoaka misy hoe dimy manjaka. Dia le io dimy manjaka io zany rehefa niteraka marobe le ankohonanao dia mba asia tonga vesatra hoagnona be aty amin'le ana dia mizara zany le ana hoe aleo zay. Ao anatin'ny kommuny Mananjary ambony vohitra an'Andovo Sira tsy afa miala amin'ny tantaran'ny Mananjary io Andovo Sira io. Manaporofo izany ny tranobe misy ny ampanjaka izay hita eto Andovo Sira.
dio satroke fa dia ny ramela fa dia ny izy dimy zany izy io io zany tena hoe nateraka raha amin'ny avy any zany ohatra an'izay dia io ny zarazara ny alina marobe nanontany be izay misy ny ampanjaka eto andovosira ihany koa aza amin'izao fotoana izao mbola manam-pirofo ny fangaroan'ny mponina sy ny fahaizan'izy ireo miara-miaina eto ao izao misy an'le tranobe anankiroa le atandroa sy ny andrama regny zany tranobe ny antambahoaka le tranobe anankiroa fa misy tranobe nantemorona koa ao zany ao andovosira mizarazara n'le tranobe nantemorona mino tsara fa tsy mifanipaka ny andraikitry ny ampanjaka sy ny mpitondra ara-panjakany eto andovosira ny fiaraha-miasa amin'ny ampanjaka moa zany a dia izy ny mitondra ny ara-drazana mifameno zany ny asanay sy ny fokontany sy ny asan'ny mpanjaka ny anazy ny ara-drazana ny anay ara-panjakana zany satria ny ampanjaka tsy afaka isony anina fa raha misy fandaminana tena ilanay ny ampanjaka dia masoinay izy sy mbola tsy nandaha regny ampanjaka regny mbola tsy nandaha izy ohatra hoe tena misy hoe fandamina sovitanay sy fokontany koa ty fa aleo iansonany ampanjaka ray aman-dreny misy tonga izy ma zany sy misalasala izy tonga ary zay izy sina raha misy zavatra sy azoazonay dia maka hevitra aminjareo zay manome hevitra zareo sanyzany foagna zany davamisy mipetraka vaka ao anandovosira kosa tsisany seranam-piaramanidiny mananjary zay nanana ny anjara toerany lehibe ty eto amin'ny firenena mihitsy a tany amin'ny repoblika voalohany tany efa elabe tagny amin'ny andro ny fanjanantany zany dia efa nisy io aéroport io ary tamin'ny fotoanandro ny hoe tegna mba lehibe tao agnatin'ny premiere repoblika dia niasa tena niasa tanteraka zany io aéroport ny mananjary io satria ohatrany hoe raha manjavo gnagny vato sy arivony mamo dia atiny no anaovana any mampifampiankina ny mananjary sy andovosira nisy fiatraikany tamin'ny andovosira ny fialan'ireo orinasa lehibe nitondra fampandrosoana ho an'ny tanàna tamin'izany raha andovosira manokana moa zany dia sy afabela tao agnatin'ny mananjary izy miara ny aigna tao agnatin'ny mananjary foagna zany izy a andovosira mandroso mananjary a dia mandroso andovosira ny zavatra nampandroso tetony dia ny kompania le compagnie hoe industriel compagnie lyonnaise compagnie regny zany isan-karazany teto dia niaigna tamin'ny café poivre sy niana dia iry amorony ranomasiny iry ny sambo no mipetraka dia niasa ny société batelas ny alambiavy miasa manao triagena café misipogna café tamin'ny fotoana andro ny daholo zany zavatra anisan'ny mampalaza nandovosira raha eo amin'ny seham-piariana ny fanaovana ny satroka dara izay nentim-parazana mihitsy ho an'ity fokontany indray ao anatin'ny distrika ny mananjary ity i dara io zany zavatra maniry egny agnaty ala amoron-dranomasina egny misy an'ity dara ty dia regny ny rariana no anaovana satroka visivisy ny olona hoe nivoaka tatỳ mananjary sy nitezaina amin'izany dara zany visivisy azo isaina ihany ti ny dara ty mitovitovy amin'ity zany le hoe satroka dara avy ety mananjary mamokatra an'ity
hita eto Andovosira, fokotany indray ao anatin'ny kommune ambony vohitra Mananjary avokoa ireo singa ahafantarana no ny mahamorontsiraka azy. Na izany aza, ahitana ny rehetra ihany koa eto Andovosira anatin'ny kommune ambony vohitra Mananjary ao amin'ny faritry Vatovavy. Andovosira ahitana mpanjono, ahitana mpandrary ao, mpanzaitra satroka, dia misy ilay aktivite rehetra zany mba hita eo e, hita ao Andovosira daholo zany ilay aktivite fiaignan'olona rehetra zany. Ny sonana teny izay efa dia nalina sy nafinaritra antsika ary nitondra antsika ho any amin'ny hoe fialatsasatra na fialamboly ny fitsidihanan'ny tanànan' Andovosira, na dia tsy nihetsika tao andrenivohitra tao ary sika menakavy dia izay no azona tolotra ho an'ny androany. Mankasitraka antsika rehetra tany an-tokantrano sy tany amin'ny toerana misy antsika tsirairay avy tany natatỳ amin'ny faritra io natao andrenivohitra tao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Raha nalina antsika rehetra ny tanànan' Andovosira, tsy latsa-danja amin'izany ny tanàna hoentina amintsika manaraka eto ko dia manome fotoananao indray amin'ny herin'ny toy izao. Mandrapiresaka tompokolahy, mandrapitafa tompoko vavy. Tes nouveaux forfaits pour tes réseaux sociaux préférés sont chez Airtel. Tu tapes étoile 114 étoile 36 dièse, tu profites du forfait Facebook pour la journée. Et tu tapes étoile 114 étoile 38 dièse pour profiter du forfait WhatsApp et discuter jusqu'à minuit. Connectez-vous sur RTL Internet. RTL Internet, le réseau intelligent que votre smartphone mérite. RTL, nanoulcha wanoteo.